Attention fa na ny basy. Basy Tsy maintsy hita foana fa tsy afaka isika dia mandeha dia izay ataontsika ny atao. Inona zavatra mitranga? Du sûreté. Du sûreté. Du sûreté. Du sûreté. Bon. Lasa aloha. Eh. Masor. Du sûreté nareo. Du sûreté. S'il vous plaît. Ela teo. Eh, du sûreté. Sûreté permet. Aiza ny basy, aiza ny basy, aiza ny basy. Sûreté permet. Zay tsy manaiky an'izany. Tsika fa tsy manaiky dia mandeha monja. Vita. Ka namono olona reo, mon colonel. Namono olona reo. Samborina izy fa namono olona. De tazomina izy. Tsy ao le izy. Tsy eo ivoasina. Tsisy ao ne. Nasaiza daholo. Tsisy ao izy. Kay le colonel nampilota tabataba teo. I général Hippolyte teo. Izy le tsy nandray. Ha? Izy tsy nandray. Tsy nandray izy. Ay, rehefa tsy nandray izy, Nandray. dia hafa ndraiky. Hafa ndraiky moa zany rehefa tsy nandray izy. Nareo mipetraha hafa sy Ah, zay efa mafana ny fonay fa tsy ihany. Oka calme fa c'est fa madame efa vita ny Rehefa tsy nandray izy dia hafa moa. Hava. Zao sécurité ny président ny laozanay. Adversaire Zay tokony zavatra ataonareo fa manjary ho safotin-dasa any izy zao dia comme ça. Ah, fa misy section ray any. Raha vao nareo ny fomba rehetra fivoriana io. Sinon, résolution par la force ny androany raha ohatra ka tsy miravy io. Raha vao nareo vazaha io. Raha vao tao makasika anareo ao. Avoay. Avoay ravao e. Miala tsiny aminareo ah. Ravao Allez, dégagez, io. tout le monde, dégagez. Ravao. Ravao. Napetraky i Ravalomanana dia tsy d'accord ny miaramila sasany zany dia tadiavin'ny TV navoaka ny résolution par la force. Zany manao an'izay raha tsy fantatrareo. Ravako par force io raha ohatra ka tsy rava eo. Io zao bebe io zao ihany fa rava io. Rava fa tsy misy avy. Ah, dia voarainao raha ty ny teniko fa manahirana. Marina mafy. Foana dia voarainao ny teniko. Foana ny hevitra tsy nampitovy amin'ny nentina. Ah, hoe hanao directoire militaire zay no nataon'ny Ravalomanana dia tsy d'accord miaramila sasany zay tsy manakeny zany. Ny an'i Rajoelina koa tsy d'accord dia lasa izy na dia Iza no mitady handray an'ilay fahefanao? Ah, ny miaramila zany dia hoe le grade dans le militaire dans le grade le plus élevé zay dia ny amiral Hippolyte izy ty anarany ty zay no naika hoe handray le any zany zay rehefa zao ny raharahako inona fa tsy dia aloha dia mirava ny tantara fa dia za aloha dia tsy hipetraka koa fa dia sarotra ny mandainga fa de toute manière anie tsy sarotra ny manakely zany na inona na inona. Iza no mampirisika le directoire militaire? Ka Ravalomanana tonga dia hoe directoire militaire e. Dia ao anao tsy le masoivoho américain? Ah, izy tsy teny fa dia hoe angamba iny tokony hanamboarana ny raharaha zay. Alors que zareo ihany no condamné ny directoire militaire. Zay le izy fa zay fotsiny le izy. Zay le izy fa aoka antery zay lafa anao zay. Andao monsieur le président miala malaky anao fa andao anao mandefa andao aingana. Mahalala tantara fo Madagasikara androany. Ny anao koa tsy zavatra andahananao rehetra koa fa anaovanao any. Hitanareo a? Za Misy masina aminazy mbola général mety ratsiratsy Samborinareo zay. Avoay tao le olona tokony hosamborintsika dia mandeha tsika. Zay lala fotsiny samborinay. Mahita pasteur izy. Manijika avao izy raha tsy Caractère amizeo fa zao matokisa ahy ianareo, matokisa anay ianareo zay fa tsy mivoaka io, tsy mivoaka aminay zany directeur zany, tsisy an'izany, tsy mila an'izany. Directoire tsy mivoaka le olona nivory natao a samborina le anina anazy sarika tao. Nao samborina izy fa reny namono olona mon colonel. Tsisy tena Ravalomanana eo e, tsisy tena Ravalomanana any e, tsisy Directoire militaire. Tsisy olo tena Ravalomanana ao nany e. Proposé nanao directoire militaire zany io zavatra nataony ka atao Tsisy olo Jery any Vita dia izy zay no manao azy ka tsy mety hoa. Peut-être une dernière question. Monsieur le Président, le ministre tchèque des Affaires étrangères a qualifié de coup d'État hier le changement de régime à Madagascar. Que va faire l'Union et surtout que va faire la France qui reste le premier bailleur bilatéral de l'île? Je ne savais pas qu'il avait dit ça, mais je pourrais dire la même chose. Ce qui ne vaut pas défense de l'ancien président. Hein, que je vous demande de bien. Moi, je suis désolé. Il y a beaucoup de choses à dire sur l'ancien président. Énormément. Mais j'observe qu'il est renversé sans aucune élection. Aucune. Deuxièmement, j'observe que la première décision, c'est la suspension du Parlement, qui est quand même pas un signe extrêmement positif. Troisièmement, je mets en garde le nouveau pouvoir sur l'intégrité physique de l'ancien président. Quel que soit ce qu'il a fait, il doit être jugé s'il y a besoin, mais. On ne règle pas les affaires comme cela. Et je regrette beaucoup l'évolution de Madagascar. J'appelle naturellement à des élections le plus rapidement possible, qui est la seule façon de sortir de l'imbroglio où il se trouve. Donc si la présidence tchèque a dit que c'est un coup d'État, je pourrais signer ce qu'ils ont dit. Si un coup d'État, c'est prendre le pouvoir hors la procédure normale et constitutionnelle, c'est bien ce qui s'est passé. Et ce qui ne me fait ni dénoncer le nouveau, ni regretter l'ancien. Simplement, bien sûr, oui, c'est ça, c'est un coup d'État. Mesdames et messieurs, je vous... Oui.